Isan'ireo toeram-pizahantany ny malaza ary be mpitsidika ny ao Nosobe rehefa vanim-potoana fialan-tsasatra toy izao. Saingy hatreto dia mbola vitsy ireo mpizahantany tonga any an-toerana. Vola ravoary. Taorian'ny fisokafanisidana nabakabaka manomboka miverina tsikelikely amin'izao fotoana izao ny sehatry ny fizahantany ao Nosobe. Na dia izany dia mbola lavitry ny zava-misy ny alohan'ny nisian'ny COVID-19 azy. Amin'izao fanombohan'ny fitoam-pialatsasatra izao, eo amin'ny 70% ny tahan'ny fahafenoana ireo trano fandraisam-bahiny any an-toerana. Raha ohatra hoe rahabe fizahantany izy mbola somary ambanimbany raha ohatra hoe mpitahigna amin'le talohan'ny corona zegny le saison, satria moi DG août zegny tegna haute saison, tegna misy client zegny, kanefa zegny izy io mbola ninay zao to mbola eo amin'ny 40% zegny fahafenoana chambre any. Manana ny inona fiantraikan'izay amin'ny ankapobeny amin'ny sehatry ny fizahantany anareo mpandraharaha ihany koa? Fiantraikan'izegny zegny lasa eo amin'ny lasa mihena tsy vidiny zegny le chiffre d'affaires, de lasa tsy de misy tombony zegny ho an'ny orinasa izy fa lasa manao dépense fo zay. Mba hahafahana misarika mpizahantany ho tonga any Nosobe, anisan'ny paikady apetraka ireo trano fandraisam-bahiny ny fampianana ny sara ny fivahinianana. Ya, raha ohatra hoe comparina tamin'ny 2019 izy de mbola somary tsy de arakaraka ny eritreretina izy, fa izy amin'izao zegny efa manomboka misy raha ohatra hoe après ny corona bitio. Manaona izay tany fahatongavan'ny mpizahantany izay, misy ve paika apetrakinareo ny anivon-trano fandraisam-bahiny mba hahafahana mampiatrano azy ireny ohatra na misintona ihany koa amin'ireo tolotra homenareo? Le nagnanaovana izy zegny lasa natao prix, nagnano promotion de prix izy zegny, nagnano promotion mihitsy satria tsy avy amin'le prix ny eritreretina izy fa hafa zegny mba mandray kely tsy zay tsy isy mihitsy. Mety hoatra ny firisanjato izay fampihenana vidiny izay? Ninay zao ty ka ny anay manokana dia natao 30% mihitsy ny anay. Ho an'ny Nosobe Elleville manokana dia manana toeram-pizahantany mahasarika maro, ankoatra ny amoron-dranomasina sy ny torapasika fotsy sy betsaka, ireo toerana afaka atsidihana ny an-toerana ihany koa, ka iray amin'izany ny tendrombohitra Montpasso. Montpasso zegny agnisan'ny toerana mahasarika mpizahantany raha ohatra hoe eto Nosobe. De voalohany zegny tegna mahasarika izy aty zegny coucher de soleil, eto antsika afaka matazana coucher de soleil zegny amin'ny arivariva igny, izao ty amin'ny dimidimy io zegny coucher de soleil amin'izao ty amin'ny au moyenne. De eto koa ahafahantsika mijery ro nef lac sacré, satria anakiroambifolo zay le lac sacré Nosobe fa sivy aminazy io hitantsika Montpasso aty. De fagnitelona amizay zegny eto afahagna koa mizaha Nosobe magnodidigny Nosobe jiaby, satria zegny ny ain'olo Nosobe matetika amin'ny vily Ambatoloka fa nefa mbola misy koa avaratra Nosobe aty, mbola misy tanàna koa aty. Ilay teratany frantsay kapitaine Passo no nahita ity tendrombohitra ity tamin'ny taonjato fa sivy ambin'ny folo ny alohan'ny fanjanahantany. Na tonga agnarana aty Montpasso de nisy kapitaine Passo zegny lehibe no lavitry ny miaramila tatsambo frantsaise izy io, navy teto Madagasikara tamin'ny 19 septambra 1839 niaraka tamin'ny sampiady kôlibri. Izy zegny fototro nagnaterana ireo taratasy mpagnomezana mpahefagna ny fanjakana frantsay magnaraka ireto Nosita Nosobe ndraiky Nosokomba tamin'ny 14 juillet 1840 niaraka tamin'ny mpanjaka vavy Tsiomeko Ampasindava, de niaraka tamin'ny mpanjaka Tsimandroa koa zo ta Mayotte tamin'ny 25 avril 1841. De izy zegny no nitondra voalohany any Nosobe zegny tamin'ny fotoana io. Izy zegny fanjakana napetraka amin'ny frantsay zegny teto Nosobe, ta Nosobe zegny tamin'ny fanjanahantany. Ankoatra ny Montpasso, misy ihany koa ny kaskady izay afaka tsidihana ao Nosobe Elleville, toerana fidiovana ary fangatahana fahasoavana ny eto, ary afaka atao tsara ny mitsidika sy milomano eto rehefa mandalo ao Nosobe Elleville.